Andriamanitra rery any. No afaka manome izay zavatra tsy ananantsika aza mijery izay zavatra efa nanan'ny olona dia manao hoe tena hitanao tiako raha mba manana izany a. Tiako raha mavita an'izany. Rehefa tsy navita ianao dia izay izany fa ny mila tadiavinao dia hoe inona no afaka ataonao dia manomboka manao izany. Mianara ny fahaizany mionona raha tena lavabe izao ianao ka maniriny mba ho normala kokoa. Mianara ny fankafizan'izany hoe lavabe izany ianao izao mahita ny zavatra izay tsy hitany maro aminay. Raha tena fokely indray ianao ary tsy tianao izany hoe fokely izany fa ny tianao dia lavabe tsarovany amin'ny zakaiosy fa dia ny anika azo fotsiny izy mba hahitan'izay zavatra tiany ho hita. Marina izany e. Ny teny aho tamin'ny herinandro lasa tanaty conférence hoe raha tsy tianareo amin'ny fianareo tokony fotoana hiavananareo fianareo izao efa manana izay ilainanareo. Amen. Raha te hiala amin'izany ianao mietse mihinana kely efa tsy mety miala izany dia mianara fitiavan'izany. Ankafizy izany. Dia saintsaina izay hanafenanao azy ao anaty akanjo ao tsy haiko e fa dia aza sosotra amin'izany eny foana e. Amen. Mianary izany fiononana izany fa dihina loatra ny tsy mahafaly anao eny foana e. Misy zavatra tena tsy mampilamina anao mihitsy anga. Izaho izao tia hanana trano lehibe dia mahazo trano be ianao avy eo dia sahirana any amin'izay anadiovanao izany foana dia tany izay hananana olona mbanadio izany indray ianao izao dia nahita olona anadio tranonao anao dia tsy fandray ianao satria tsy tianao ny fomba anadiovan'ny tranonao. Marina e, miresaka aminareo a. Aza mipetrapotsiny eo dia manao tonontsiananareo izany andrao satria teny izany ilay izy. Misy olona avy ato amin'ity trano ity izay efa tena leon'ny tsy fiononana mihitsy. Dia te mba ho afaka ny ilaza ianao hoe rehefa azoko izay ilaiko dia tena ho faly a fa raha tsy azoko izay ilaiko dia mbola ho faly ihany a. Za tsy hamela nytrangam-pianako ife izay ho afaliako izany. Za tena mionona sady milamina fihetse-po izany ny tanjoko mba ionona sy ilamina ara-pihetse-po. Ary mbola tsy eo ianao dia mampahery anao mba hamelan'Andriamanitra hiasa hiaraka aminareo amin'izany mandra-pahatonga anareo any satria izy foana ny trangam-piainana eo amin'ny fiainanareo izay tsy hahafahanareo manao ninina. Ny olangeny foana e tsy hainao mihitsy izay ataony. Tsy hainao izay mety lazainy aminao dia ianao koa tso amin'ny toerana izay ifeny tranga misy foana na fa dia ny olo indray no feny hafalianao. Mila mianatra ny onona ianao dia ilamina ara-pihetse-po dia mba ino hoe Andriamanitra ny feny rehetra fa izy no manam-pilanao amin'ny fiainanao. Ary miazona toetra tsara ianao raha tsy mahazo zavatra tsara izay tadiavinao ianao ka mbola mitoetra ho tsara ihany. Andriamanitra no iverina anaitra anao amin'nyzavatra izay tena mahagaga izay tena hafaly anao tanteraka. Ankoatra tsy nety tany amin'ilay ezaka nataonao fa mila mianatra ny milamina isika. Lazao hoe mionona milamina ara-pihetse-poa. Tsy tianareo ve izany e tena mionona ary milamina ara-pihetse-po. Oh Joyce, tsy vitako izany izaho mora tezitra. Izao Jesosy ny teny hoe vitantsika izany. Isika tsy hitondra zavatra mihoatra izany rehefa tsy manao izay ialana tsiny eny foana. Hitanareo frato izao tena nitondra fanambarana mihitsy ny sasany tamin'ireny marina saingy izy tsy tena nanana ny valin'ny marina tanteraka. Nanomboka nampianatra izy hoe ny olan'ny olona dia vokatry ny ireo zavatra izay nataony tsy nety izay nitranga tamin'izy ireo tany amin'ny fahazazany ary saiky marina izany aloha nefa izy koa nampianatra hoe avy eo ilay olona tsy mahova ninina amin'izany intsony. Izao izany izao ilay sombiny izay tsy mitombony fa taona maro any nanana toetra ratsy dia nanome tsiny aho fa hoe efa voalanidraiko tany amin'ny fahazazako tany. Tamin'ny fahazazako tena tezitra nangidy be lolopo dia nanao toetra ratsy tamin'ny lehilahy rehetra tsy nanaiky olo-kafa iteny an'izany any amin'izay ataoko. Fa rehefa nataon'Andriamanitra ihany vanahy dia tena nyteny fotsiny hoe izao Andriamanitra izaho tena nitaizana ratsy tsy misy olona tena entina tahaka izay natao hafa. Izy hoe maro izany ianao tena nenti ratsy dia tsy misy olona tokony entina tahaka anao. Fa nyresaka dia hoe izaho maniry hanovanao tena hanasitrana anao a. Fajanony amin'izay ny fampiasan'izany ho fialatsininao. Izany no mahatonga anao enao izao fa aza atao fialatsiny izany hijanonany eo. Misy olona avy ato amin'ity trano ity androany e. Ka mety hoe ratsaina indray aman-drenao izao mety mitongilana any mpiraitam-po kokoa izy noho ny fitondrany anao. Mety hoe noho ny antony tsy haiko indray aman-drenao izao tsy afaka miazona anao akory ary tena olana lehibe eo aminao izany amin'ny fiainanao. Izaho Andriamanitra tsy mamela anao rery izany. Izy dia miazona anao foana ary
tena manana planina tsara ho an'ny fiainanao izy. Ary afaka manomboka amin'ny saina hafa ianao, dia mbola tena afaka manana fiainana tsara sy tena mahagaga. Teny izao foana sady mbola ilaza izany indray androany, izaho tsy nanana fiandohana tsara tamin'ny fiainana fa milaza aminareo izao efa nanampa-kevitra fa izaho ho tsara fiefara. Ary afaka manao zavatra mitovy amin'izany nareo. Jaona 5:17 raha afaka ataontsika eo ambonin'ny vetivety hoe Jesosy hoe ny fiadanako navelako anareo. Tsy tahaka ny fanomezao tontolo izao ny fanomezako azy ianareo fa ny fiadanako manokana mihitsy. Nomeko anareo dia aza matahotra na manano fonareo. Dia jereo kely ange ilay dika teny hafa amin'ny teny grika ajanony ny fitondrana ny tenanareo ho amin'ny fanahinana ny fangitakitahana aza manao ny tenanareo amin'ny tahotra na anaiky fampitahorana ho amin'izay akanosany eo. Ka tsisy tokony tenenana izany hoe tena tsy vitako izany fa dia tezitra fotsiny a. Afaka amin'ny teny ianao hoe izaho indray tsy haina tahaka an'izany. Dia ny fotoana manaraka no mboanao fahatsapana tahaka an'izany. Firaminareo izao no afaka milaza rehefa manomboka mahatsiaro tezitra ianao melohan'ny tena hipoahan'ilay anaovanao ny adalànao iny. Izao ny fotoana ajanonanao izany dia ilay izy vao manomboka iny. Raha vao manomboka mahatsiaro ianao na izany ilay fihetsem-ponao manomboka rendrika na manomboka misandratra ihany koa ilay atezeranao iny. Ny fotoana anaovanao zavatra momba an'izany dia izy ilay vao mitsiry iny. Izany koa ny tiako hamparezana anareo hijanona ka hiteny ao amponareo ao sy ao an-tsainareo raha miaraka amin'olona izay tsy hahatakatra izany ianao na koa raha ianao rery ka afaka manao izany amin'ny feo mafy dia izao ny tokony olazainao za mionona sady milamina fihetse-po. Enareo avy e? Izaho afaka menareo saingy miteny anareo aho fa izany ny zavatra izay nataoko za mino ara-baiboly izany ary tena omety eo amin'ny fiainanao. Ny tsy tentsony hoe tsy voahovako izany fa efa tena tezitra izany hoe za zao tezitra dia mibebaka avy eo nefa matsiaro ho ratsy. Dia mety efa renareo ny teny ireny tantara ireny taloha fa isan'ny tantara tena tsara indrindra nananako ireny. Za taloha tezitra tamin'ireo zanako dia mikikika aho dia mitrena mafy tena tezitra mafy ao anaty aho dia hitanareo. Rehefa tezitra ianao raha tsy raisinao an-tanana izany. Raha manan'ireny karazana olatra tany milasy ireny ianao izay tena tsy voavahanao mihitsy fa dia afantratra any amin'ny olon-kafa izany. Isaiky mankany amin'ny hafa foana fa tsy antsony izany. Aza manasazy olona amin'izay zavatra nataon'olo-kava taminao taloha tsy rariny izany. Dia afaka mbola manao blablablablablablabla eto a fa mbola mahatsiaro ratsy ihany Andriamanitra ho tena tsy haiko izay tsy mety amiko. Fa tena tsy voahovako izany Andriamanitra tena tsy voahovako izany tena tezitra dia tsy mahafety tenako intsony ary tena tsy voahovako izany. Dia tapikio dia nanana fahitana kely atao anatin'ny foky lalina tany hoe pasteranay hono tonga teo ambaravaranay teo nampaneny sonery. Dia hoe Andriamanitra hoe raha tonga ao moa izy izany dia miova ve izany? Fa tena miova tapika ianao ary tsy andany roa segondra akory ianao ny vanao izany. Izany hoe izaho izany afaka tena ao anatin'ilay manao adalàny mihitsy ka raha mampaneny sonery ao izy dia iova izao ny ataoko hoe pastera. Dia iray na ny tompo. Oh, mandrosoa e, tena milalao be ireo ankizy ireo teny izany. Dia iray na ny tompo, izy sotro teva ianao. Dia iray na ny tompo e. Fampahatsorana amin'ny teny anareo any fandresen-dahatra azoko tamin'izany. Aiko fa niteny tamiko tamin'ny alalan'ny zavatra hitako izy ary tena niteny ahy izy ny elako amin'ireny fialatsiny ireny satria tena afaka mifeny tena antsikasika raha teranao izany tokoa. Dia milaza aminareo androany ariva afaka mifeny tenanareo nareo rehefa tianareo atao rehefa manoloana olona izay atahoranareo nareo tsy manao tahaka izay fanaonareo izany raha tsy hoe olona tsy atahorana anareo izy anga. Dia iza nefa anao naparantsika izany adalantsika izany matetika ireo olona izay tia antsika koa. Dia ireo izay efa nanao fanambarana lala tamintsika ka tsy mba afaka nitsoaka antsika akory azy. Tena milaza ny marina sa tsy izany? Amen. Ka tena mila milaza ianao hoe izaho tena mionona sady milamina ara-pihetse-po. Izaho koa tsy mba hiaina tahaka amin'ny biby izany. Dia iovaova dia iovaova dia iovaova foana. Izaho indray dia ionona sy ilamina mba hitokian'Andriamanitra azy hitokian'ny olona koa dia mba atoky tena ihany ko a. Izaho tsy teo amin'ny toerana izay ifehezan'ny fihetse-poko ahy dia tsy tiako izany koa nareo satria haiko fa tena toerana mahoneny izany. Firy aminareo no mahita hoe hevitra mety izany izao.
Avery sikeretra afaka taoka izany. Ny fomba mahonena indrindra iainana dia ianao fehezin'ny fihetseham-ponao. Ny fihetseham-ponao ange tsy fahotana efa ny fiainanao amin'izany tena zava-doza. Fa tsy hoe rehefa matsapa zavatra ianao dia midika izany hoe mila manao zavatra koa ianao izany. Tezera fa aza manota. Ny baiboly milaza hoe aza velo tratra ny masoandro miletika ny atezeranao. Rehefa matsiaro tezitra ianao, anano antoka tsara hoe tena fehezinao tsara izany. Fa raha vatany vao matsiaro tezitra ianao, mila manomboka mivavaka ianao hoe Andriamanitra ampio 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 ampio. Tsy anao tahaka ny adala Andriamanitra ampio a, mionona sady milamina fihetse-po, milamina, milamina, milamina. Dia milaza aminareo ny marina afaka mihomehy anareo raha tianareo fa hilamina ihany nareo avy eo. Anomboka hilamina ihany nareo. Raha mila milaza ny 15 nareo, lazainareo mandra-pilaminareo izany. Onona hoe Jesy a, mba ara-baiboly daholo ve izany? Ye? Raha tia ionona amin'ny fiainana ianao, aza misaina mikasika izay tsy hanananao kanefa tianao mba ho ananana. Fa sany izay efa nananao ka mba tokony tena ampisaotra anao. Fa izany no hanampy anao ionona foana. Izany tena hanampy anao tena ionona aingana dia aingana dia aingana tokoa. Sainy daholo ireo zavatra kely izay efa nananao ka tokony ampisaotra anao mba sainy ireo zavatra izay ataon'olona ho anao. Fa tsy izay tsy ataony ho anao. Raha tsy tianao ny asanao misaotra an'Andriamanitra fa manana azy ianao, raha tsy tianao izany efa misy olona an'izao maniry an'izany. Raha tsy tianao io olona izay nivadianao io, tokony isaina tsara ianao satria misy olona tokantena an'izao efa te haka azy io. Misy olona an'izao tena faly mihitsy hiatrika olana izay verinao fa hoe mafy hatrehana ny amin'ny mety azon'ny olona iray latabatra iara sakafo amin'ny fotsiny. Aizao! Hoy aho hoe misy olona an'izao faly hiatrika olana ny amin'izay verinao fa tsy ho vitanao intsony mba azon'ny olona hiaraka hisakafo amin'ny fotsiny. Jereo izay toerana tena mora mahatezitra anao indrindra. Manomboa mamantatra fa ny devoly tena mamandrika anao mba hatezitra anao. Ka manapahevitra hoe manomboka izao ianao indray no hatezitra azy. Ny amin'ny filaminanao sy ny fiononanao ara-pihetse-po. Ty izao tena tiako atao anatin'ny atsasakadiny io nefa tsy manan'izany. Mety mila miverina kely amin'ny maraina satria izany tena iray hitako manan-danja izany amin'ny antony sasany indrindra vao an'ity konferansy ity. Tena omen'Andriamanitra ahy daholo izay ilaiko. Tiako mba tena amelatra toetra feninareo. Mihoatra noho ireny toetra tsy ampy ireny. Tiako mba hiandrandra fahafenonanareo amin'ny fiainana mihoatra ny fiandrandrana olana foana. Jaona 3:2 milaza hoe ry malala mangataka mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny anao. Tiako mba hampivelatra fomba fiainana sy fisainana nareo mihoatra noho ny tsy fampiana izany. Raha izany nareo za tsy mba hevitra na isaina izao tsony tena tsy vitako izany. Na anao hoe tena tsy mahavita zavatra maro a? Izao? Ndao malazaina amin'ny fomba hafa izany. Ndao lazaina hoe rehefa misy olona milaza aminao hoe afaka manao anty ve ianao raha tokony laza hoe tena tsy mahavita izany a? Afaka mahay ravoaka isakafo hoe tsia tsy afaka? Afaka arijery sarimihetsika tsia tsy afaka? Ianao ve afaka mijery steky any an-tsena any? Tsia, izaho efa nihinana hamburger nandritra izato taona tsy mahazaka izany a? Mety mbola hihinanao hamburger aza rehefa maty. Manina raha milaza hoe hitanao izao no mandany vola amin'izany izao aloha mety tsy de hevitra tsara ho ahy loatra fa ho avy ny andro izay hahafahako manao izany sy izay zavatra hafa tiako atao ihany koa. Tsaroko a, enoy ange nandalo izany rehetra izany a, tsaroko hoe nakany an-tsena taloha dia nivolako izany teo amin'ny $70 ho andro herinandro dia nefa izay nanana zanaka telo. Dia nalaiko ny calculatriceko sy ireny tapatapa-javatra ireny dia tena milaza aminareo rehefa tonga teo amin'ny fandoavana fa raha vao mahita hoe tena mihoatra ilay $70 izany dia nanomboka nanala zavatra indray dia namerina izany amin'ny toerany. Satria izay tena sahirana mafy dia tena nianatra nahandro hamburger tamin'ny fomba zato a. Ny farana lasa hoe tsy navidintsony na dia ny hamburger tsara azy fa tsy maintsy izay mora indrindra ihany. Dia rehefa mijereny steak ireny a mahita ny olona mividy azy ireny dia misaina hoe tena tiako raha mba mahavidy steak a.
Ti tena krina mitsy any andalana eny etsena ary tena nanatantara mampimemitsy azy afaka lazaiko anareo. Tamin'andriamanitra nanao izay ampianarana anana fomba fiaina feno, fanamboaran-tsaina feno. Ianao aloha mila manamboatra sainao mialohany ovany fomba fiainanao. Mila nandresy lahatra izy aloha e zady. Nanalay antsony hoe toetsaina moramora. Hoy izy hoe ianao zany mitady ny fomba mora foana anaovana ny zavatra rehetra. Za zao ny vidy mofo efafolo andro satria efa tena mora amin'ny vidiny izany. Tena manao izay ho afako mihitsy a menona ny aroko any an-tsenahy ny hitako to efa tsy misy zanontsony izao fa taloha tena ny zavatra tahaka izany mihitsy tany. Sa mbola misy izany ve tsy haiko aloha dia misy ihany koa reny zavatra izay tsy manana marika malaza ireny ka tonga dia tena mety disaintsa daholo. Fa dia tena miezaka mihitsy a meno arona amin'ny zavatra tahaka izany. Rehefa manomboka mampianatra baiboly an-trano moa dia Andriamanitra nanao izay anovanany toetsaiko dia nanao izay nahitako izy fa fahavenoana ny tiany ho amin'ny fiainanay fa tsy tsy fahampiana. Ary aiko fa ny ankamaroan'ny olona manana tsy fahampiana. Dia aiko fa betsaka ireo olona izay tena sahirana rabola ary izaho tsy milaza aminareo valony valiana indray andro izany fa hiteny aminareo a Andriamanitra tsy afaka mahame zavatra anareo izay tsy hitany irinareo koa ny fananana azy. Ka mila manomboka mahita zavatra miavaka nareo ary tsy hoe satria eo amin'ny toerana eo ianao zao izany tsy midika hoe tsy maintsy mijano eo foana ianao amin'ny fiainanao. Izao za taloha mandeha metsena dia tena tsy mividy an'ity a tena tsy mividy an'izao a dia tsy mividy andria dia tsy mividy an'izao. Tsaroko nisy fotoana namako izahay tena fianakaviana izy nankany an-tsena niaraka tamiko izy fa nandalo fotsiny. Fa nandeha nividy fasiana mayonnaise izahay dia nitady izay kely indrindra teo a dia hoy izy hoe izao fa maninona no iray io ny lanainao maninona ny tsy mankilangeza ianao dia tena saina satria hoe tsy voavidiko langeza. Ary tena nahatezitra mihitsy izany, izany hoe za zany tena sosotra skrina tany anatiko tany hoe aho hoe tsy takatra mari izany hoe tsy manambola ampy izany a, ianao tsy mahalala izany hoe ahoana izany tonga ety miaraka amin'ny calculatrice izany dia atao kazo daholo ny rehetrarehetra eny oayayay. Ary dia tena mankany an-tsena fotsiny a dia avy eo atezitra satria ndrehetra afaka manao izay tiany atao nefa za tsy mahafaka manao izany fa ny fonako rehetra diso dia ny fisainako rehetra koa diso. Ary taona maro mihitsy Andriamanitra nanomboka ny mpianatra makanesany mitseny io ianao dia rehefa makany hamburger io ianao dia tiako isaina ianao ndray andro any a mbola afaka hividy izay zavatra tiako vidiana rehetra. Tsy mila manao kajikajy intsony a, tsy mila manao fanampiana hafa, tsy mila manahy intsony amin'izay hovidiako a na tsy fa efa ho avy izany andro izany. Tsy hoe amin'ny toerana iray ianao dia izay midika fa tsy maintsy hijanona eo ianao izany amin'ny fiainanao rehetra. Dia tsaroko ny andro nahatany an-tsena dia tonga tamiko ilay saina hoe tena mampalahelo aloha izany saina hoe ianao tsy mihevitra fa Andriamanitra dia tena ampo anao mba handoavanao mihoatra ny ariary folo ho an'ny mofo vaovao. Dia jereo fa tsy hoe dia tsy ho vitanao izany. Ie, tena sahirana ara-bola tokoa izahay ary tena tsy navidy izay nilaina nataoko aho fa nisy zavatra afaka nataoko. Izaho tsy voatery ampiseho izany hoe dia tena fiatsenany mahanitra fa afaka nividy zavatra nisy marika ihany tamin'izany na mba hoe afaka nitondra ny ody izany. Nividy sakafotsaka nefa tsy nanana saka ray akory. Tena tsiaro voafetra foana satria tsy mba nividy izay mba zavatra tena tiako vidiana foana. Tsy maintsy izay zavatra mora be foana ny vidiako tany. Marina mba miresaka amin'olona ve? Dia na dia mahita kiraro izay tiako azy a hoe $20 dia tsia fa mbola mitady ilay kiraro izay vidina telo ambin'ny $10 indray a. Izao izany fanahyzay niasa teo amin'ny fiainako izany no tena nandiso fanantena anaka tondray andany lasantsy na $10 indray iodina ny tanàna hitady izay vidina mora hafa ihany koa. Mba marina e tratrako nareo tena hitako izany. Ary dia tantaratantara aminareo aza hitako fa tena anamafy an'izany. Satria moa zasy deva efa miele bebe taona ihany. Deva izany tena mba te andany izay mba zavatra nomen'Andriamanitra anay izay tsy de hoe andandany foana akory izany hoe izy zany hitanareo ny filozofiany deva izany ilay mandany dia mizara ary mety ilay izy rehefa manao izany tsy misy fepetra ianao tsy manao izay hamefenanao dia eo Andriamanitra no hanitatra ny valanao. Manangona ianao dia mizara avy eo dia mandany ihany koa. Ho an'ny olona sasany fandaniana dia zava-dehibe. Izao, izaho mitady fiara vaovao ary
Efa tena anatiny asa fanompoana zao dia tena mandehadeha lavitra mihitsy fa nitady fiara vaovao dia misy ilay karazana fiara izay tiako mihitsy ady nitadaviko. Ka dia lazay dia nitady ilay fiara dia lazainzareo ny fomba fandoavana azy. Dia rehefa nijery ilay fiara dia nahita ilay iray izay latsaka kely tamin'ny vidiny nefa tsy dia tiako loatra ilay izy. Dia nisy teo amin'ny $50 teo ny elanelana teo amin'izy ireo, ireo fiara roa ireo izao. Ilay izy izany tsy hoe tsy mahavita mandoa ilay $50 izay fa dia ilay te mba hiazona volakely ny foana ihany. Dia efa tena zatra loatra ilay famehezana ny tenako any amin'izay hoe tena tadaviko marina mba hahazon'izay zavatra moreny foana. Izay saika anahazoko ilay fiara izay tsy tena ilay nitadaviko marina dia jereo raha tsy mba nanao izay dikany finoana izany mihitsy ianao dia mba ahazona izay tena tadavinao amin'ny seham-piainanao. Raha tsy izany ianao izany dia ho voafetra foana ary rehefa mahatsiaro izany famerana izany ianao dia ianao izany alan'ny olona rehetra foana ihany izay toreny hoe manana zavatra tsara indrindra amin'ny fiainana. Eny ary ka devina anao hoe fa mila azonao ny fiara izay tadavinao dia Andriamanitra anao indray an-tanàna an'izany. Za izany tsy manosikevitra anareo hividy zavatra izay tsy hovoavidinareo izany fa izay tena afaka nividy izany fa za saika anao ilay moramora indray satria efa izany foana no tao tsaiko tao. Fa lazaiko anareo dia ilay famarinan'Andriamanitra fa nandroso izay dia nividy ilay fiara izay tena nitadaviko marina tamiko izany tena nampatahotra sy nampakovitra. Fa ny alohan'ny fandoavam-bola voalohany dia nahazo fisondrotana ka izay nisoriko tao amin'ny chèque dia tena $50 mihitsy. Izaho izany izao tsy kisendrasendra, izany izao tsy tampotampoka fa Andriamanitra naneho ho ahy izany hoe nitady ambanana zavatra tsara izy. Izany izao Andriamanitra naneho ahy fa raha mampifaly ny tenako ao aminy aho izay izany mihitsy no nezahako natao dia izy mihitsy no nanome azy sitraky ny foko fa tsy hanome azy zavatra tsy tokony ho ahy izy. Ary tsy manosikevitra ny voanareo anomboka hitany izay rehetra everinareo fa ilainareo rehetra any fa manosikevitra ny anovanareo ny toetra anareo satria Andriamanitra dia any fahafenoana izy. Hoy izy hoe ao an-tranony raiko misy toerana maro fa tsy nilaza izy hoe ao an-tranony raiko misy toerana kely maro. Tsy de hoe misy zavatra tsy mety loatra amin'ilay fitoerana fa rehefa te hiresaka fitoerana Andriamanitra hoe izy hanome izahay misaotra tompoko. Ankafizo ny tranonao fa tadavy koa izany fitoerana izany fa efa lio izay toerana misy ianao fa aoka ho ilay olona izay lazainy hoe izaho tena tianana izay zavatra tian'Andriamanitra ho ananako marina ary tena ilaza aminareo marina hitako fa ny ankamaroan'ny kristianina, ny ankamaroan'ny kristianina tsy de mba ampianarana ohatra hoe tian'Andriamanitra ho voatasy sika raha vao mifantoka amin'ny tenin'Andriamanitra andro malala ianao ho ataoko mahomby amin'ny zavatra rehetra ataony ny tananao ianao. Ary efa kalazaiko anareo izao raha vao manomboka mandiniky nareo dia miteny mamerimberina foana ao tsainareo ao Andriamanitry ny fahafenoana ny Andriamantsika dia tenin'Andriamanitra tsara izy, tena tsara izy, tena tianao zavatra tsara amin'ny fiainako Andriamanitra, tena miandrandra azy anandratra ahy aho, miandrandra an'Andriamanitra hitsinjo ahy aho, izaho dia mbola azo izay ilaiko dia mbola ho afaka ny anampin'ny olona amin'izay ilainy koa aho izaho izao. Dia tsy hijanona amin'izany tsy fahafana izany a, tsy maintsy ho tonga amin'ny fotoana izay hahafahako manome ny fotoana izay tiako hanomezana an'izany a. Fa mila mboarinao ny sainao izao dia mila tena ialanao izany hoe tena tsy vitako izany. Izaho aleo ilay mora ihany no alaiko azafady. Fa ina ny mora indrindra ao aminao ao fa tena isory ao an-tsainao ao izany teny izany. Ny iray amin'ny anaran'Andriamanitra dia hoe El Shaddai fa tsy hoe El Chipo. Ary ny El Shaddai midika hoe ilay fahafenoana izany, ilay Andriamanitra mihoatra ny ampy. Isan'ny anarana izany, Andriamanitra mihoatra ny ampy. Andriamanitra te hitay anao, te hita feno anao izy. Ka naiza naiza misy anao amin'izao, samy manana izay alehantsika daholo isika. Andriamanitra tena te hanome fitsinjovana antsika dia tena te hanome fisondrotam-piainana antsika izy eo amin'ny fiainanao. Ary tsy ny hoe azontsika feno dia feno foana. Ie tena tiany ampiana ny tsy ampy aminao fa tena tiany ho fitahiana ho an'olo-kafa ihany koa ianao. Fa tena voatasika rehefa tonga fitahiana.